3X, Manul Genau, Nivovo. Anatitra ny arabandray tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao mpanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-bavao eto amin'ny fahitalavitra MTV sy amin'ity alin'ny talata faharoa amby roapolo ny volana marsa roa amby roapolo sy roa arivo ity. Nandalo tao amin'ny faritra Analanjorofo ny filoham-pirenena ny farany herinandro teo, hery lehibe ho an'ny fampandrosoana ny faritra Analanjorofo ny fanalovan'ny filoham-pirenena ary ny ezaka tanterahan'ny fanjakana ny toerana raha ny nambarany governora sy ny depute ny fenorivo atsinanana fanadiadiana volaravoavy Sitiry Rekotarso. Nanova endrika sy tantara vaovao amin'ny renivohitry ny faritra Analanjorofo hoy ny governora docteur Andriamanantena Marcelin ny fahavitany ireo fotodrafitra samaro fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena ary notokanany nandritra ny fandalovan'ny farany herinandro teo. Anisan'izany ny kianja manara-penitra ao Fenorivo Atsinanana sy hôpitaly ao Betampona, ny lalana ao Ampasimbe Manatsatrana, ny pont Sokofena ary ny birao ny fidalevaparitry ny polisim-pirenena. Ankoatr'ireo dia mbola maro ny ezaka ovitaina natao ny avenue ao an-tampon-tanàna ny Fenorivo Atsinanana. Tena isorana sy ankasitrahana ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina, indrindra fa ny nananany fahafoizantena hampandroso ny faritra Analanjorofo, ary ny fandalovany teto dia manova ny tantarany Analanjorofo manontolo a, ary indrindra fa amin'izao a nametrahan'ny governora isam-paritra izao. Hitantsika tsara ireo fotodrafitrasa lalana tsy vita tany Ampasimbe Manatsatrana tamin'ny raika amin'ny 27 nanaovana fanamboarana farany a, nampikaikaikany maro a, ary amambokatra avy amin'ireo kommunina efatra dia vita somatsara izao lalantara. Hitantsika tsara fa ny kommunina Betampona zay mbola tsy arinanana tompo-pitsaboana sady kommunina vaovao a manana tompo-pitsaboana manara-penitra, zany hoe zay fotodrafitrasa misy any andrenivohitra hitantsika any ambanivohitra. Toraka izany ihany koa ny ananantsika ny braon'ny fitalevam-paritra ny filaminam-bahoaka izay fahenina ny tokanany filohan'ny repoblika teto Madagasikara izay, ary nanana koa tsika ity fotodrafitrasa lehibe itya manamorona ny ranomasiny Fenorivo Atsinanana eto an-tampon-tanàna, ity tetezana i pont Sokofena ity, itya renirano Sahavaola. Hitantsika tsara fa toerana azo tsangatsanganana, toerana azo ajariana tsara. Tamin'ny enina amin'ny 27 no tapaka ty tetezana ity no entin'ny rano, ary tsisy nandehanana teto. Hitatsika rehetrarehetra teto fanarim-pako teto izao a ajaraina. Hitatsika io ny sary a zay fanamby napetraka niaraka tamin'ny filoham-pirenena omaly, ary vita ny tetezana. Tena zava-dehibe zay le fampandrosoana, ary tsy honohono nanganongano fa tena Fenorivo Atsinanana mandroso ary Analanjorofo mandroso. Manoloan'ireo loza nateraky ny andro ratsy sy nandalo teto amin'ny firenena, nitondra tohana ara-tsosialy ho an'ny mponina ao Analanjorofo ihany koa ny fitondram-panjakana ka nomena vatsitsiny zo ireo fianakaviana sy tokantrano marefo ary ireo mpanarato tao Fenorivo Atsinanana sy ny kommune Mahambo. Tohana izay nahitana entana fampiasan-davanandro, vary, menaka, savony, ronono. Ilaza ny depute ny Fenorivo Atsinanana Mohamed Ahmad fa nitondra hery lehibe ho an'ny mponina ny fandalovan'ny delegasiona notarian'ny filoham-pirenena. Dozan'ny fanesisesy ary misy koa zany a reny ady zay miseho an'ny Rosiana sy Ukraine, zany rehetra zany misy fiatraikana amintsika zany. Fa isaorana manokana moa zany filohan'ny repoblika ary indrindraindrindra ireo amin'ny ministère de commerce koa tsara fa fa niantisipe an'ireny a zavatra niseho reny, ka reny nanamora ny fizarana n'le vatsitsinjo hitantsika reny. Aty io nisitraka zany antsika amin'ny distrika Fenorivo Atsinanana zay soloana vava ary mbola ijery akaikan'izany solombavoaka nateminy elam-pirenena, satria nilaintsika amin'izao zany a laharam-pahamenina de sosialim-bahoaka, ary raha tsy vitantsika ny niantisipe an'izany, zany hoe tonga defa mieritreritra hoe inona ny tokony ho raisintsika zany fanapaha-kevitra mety ho sahina zany ny vahoaka malagasy. Zay defa isaorako a mandray andraikitra fitondram-panjakana mijery an'izany ary mbola mankahira an'zareo a ijery akaika zany sosialim-bahoaka zany, fa zay zao a ny zao tontolo zao a zay efa manomana paikady a iatrehana an'izany.
Raha tsy evina dia nisy ny fanomezana mari-pakasitrahana sy fampitaovana entina miasa ho an'ireo mpanjono namonjy ny sekretera-panjakana mihodidin'ny zanahary-manam-pirenena nandritra ny fandalovan'ny filoham-pirenena tao feno arivo atsinanana.